Izany antoky ny fahasalamana ny fahadiovan'ny tanàna honenana. Andraikitra voalohany andrasana amin'ny rehetra ny fanariana ny fako amin'ny toerana natokana ho amin'izany. Ary raha azo atao azy dia ny manodina azy ireny ho azo ampiasaina indray. Ety amin'ny kominin'Andraninahotra, distrika Antananarivo Atsimondrano no misy antsika. Mpitsindroka fako no asan'ny Tsilavina taloha, ankehitriny dia fanangonana fako no ivelomany. Manomboka amin'ny fitora maraina dia mitetitra ny manangona ireo fakin'ny olona isan-tokantrano izy, manatitra ny fako any amin'ny toerana voatokana ho amin'izany avy eo. Izay zany taloha ilay manarinary fako eny, dia maloto ny tanàna, dia mianaka ny aretina. Dia amin'izao zany efa misy andry zareo manangona, dia madio ny tanàna sady mitombo ho fahasalamana. Antaonany maro ny asan'ny Tsilavina ao amin'ny fikambanana talenta dimy izay tompo-kevitra amin'ity fanangonana fako ity. Ankehitriny dia fianakaviana ampolony maro toan'ny Tsilavina no velominy amin'ny alalan'ny asany. Asa izay mifototra amin'ny fanomezan-danja indray ny fako ao arinin'ny anarin'ny olona azy. Avadika akora hodina indray mantsy izy ireny rehefa voangona amin'ny toerana natokana ho amin'izany. Ny fako moa izany rehefa voangona ka tonga eto aminay dia mahazo lanja vaovao indray. Ny fako mety loatra dia ahodina anaovana compost. Ny fako vita amin'ny plastika dia anamboaranay ahodina anaovana pavé autobloquant. Ny tapa-by sy ny tapa-kazo dia efa misy ireo olona mitsipona maka azy eny an-toerana. Tamin'ny taona efatra amin'ny 1977 sy arivo no niorina tetỳ Andraninahotra ny fikambanana talenta dimy, fikirakirana ireo fako avy amin'ny tokantrano no fototr'asany. Efa 100 ny mpikambana ao aminy, ny 30 mahery amin'ireo dia mpikirakira fako avokoa. Tsy maintsy niatrika ny fisalasalana sy ny tsy fahatokisan'ny mponinazy ny fikambanana tany am-boalohany, saingy efa dify izany ankehitriny. Ankoatra ny asa nateraky ny tetikasa, dia tokantrano mahatratra hatrany amin'ny 3 arivo no mahazo tombony amin'ny fanangonana fako eto Andraninahotra ary mihitatra amin'ny kommune manodidina izany ankehitriny. Tao anatin'ny taona vitsivitsy izao dia miara-miasa amin'ny fikambanana miaritsoa izay mpiara-misa lahy amin'ny Waterhead izy amin'ny fanatontosana ny tetikasany. Ny fiara-miasanay moa izany dia miompana be dia be amin'ny fanoanana ara-bola tamin'ny voalohany fa taty aoriana ilay izy lasa fanoanana ara-teknika sy fanaraha-maso fotsiny. Zava-dehibe tokoa amin'ny tetikasa toy izao ny fiara-miasa eo amin'ny rehetra. Arak'izany dia efa tsy ny UKED ary toanan'ny Waterhead sy ny WhatsApp ny talenta dimy ao anatin'ny fanatanterahana ny tetikasany. Ny antony mahatonga anay hanampy ny fikambanany fotony tahaka ny talenta dimy dia satria heverinay fa ny fikambanana tahaka an'ireny dia manana anjara toerana ngezabe amin'ny fampandrosoana ny sehatry ny fanadiovana satria zareo ireny no karazana mpetsehatra izay akaiky kokoa ny vahoaka, akaiky kokoa ny tokantrano ary afaka misahana tsara ny fanentanana ny tokantrano sy ny vahoaka rehetra amin'ny ankapobeny zany amin'izay sehatry ny fanadiovan'izay. Izay ihany koa dia mieritreritra fa ny vondrom-bahoaka Tsinjaram-pahefana izay solon'ny kommune tena dia tokony hanome vahana, tokony hanome anjara toerana ny fikambanana tahaka ny talenta dimy amin'ny fitantanana ny fako, amin'ny fitantanana ny fanentanana izay atao momba ny resaka lavampirina. Tsy ny fanangonana fako ihany koa no ahafantarana ny fikambanana talenta dimy. Mamokatra gorodona ho an'ny lavampiringa ihany koa izy. Io ilay antsoina amin'ny teny frantsay hoe dalle sans plate. Vita amin'ny akora tsotra sy mora vidy izy ity, mora diovina satria malama tsara ary misy sarony. Raha ny atotanisa dia mbola mampiasa toeram-pivoahana tsy zarizarina ankabeazan'ny malagasy. Miteraka fiparitahany aretina sy fahasorenana samihafa nefa ny faharatsiana na ny tsifisian'ny lavampiringa olana zary ataon'ny olona ambanin-javatra matetika noho ny fahasahiranany. Noho ny alafin'ny saran'ny lavampiringa moa izany dia maro ny tsinanana an'io tokantrano sahirana dia voatery izy manao maloto eny rehetrarehetra eny. Fa teoriana kosa rehefa natao ny fanentanana dia nisy ny fanapariahana ny dalle sans plate izay mora sady azo alotsy kelikely. Efa mamaro izany izao ny tokantrano sahirana manana lavampiringa. Arak'izany dia tokantrano 700 sahirana tamin'ny toeram-pivoahana no efa mampiasa ny dalle sans plate ety amin'ny kommune iasan'ny talenta dimy. Iray amin'izy ireny ity tokantrano ity. Hatramin'ny nampiasanay dalle sans plate dia betsaka ny tombontsoa azo amin'ny fianakaviako. Mora diovina izy, misy sarona izy dia tsy mitana fofona ary ny vidiny dia mirary, azo alotsy kelikely koa izy.
Tsy nijanona teo amin'ny fanamboarana ny dalana sany plate fotsiny fikambanana fa niezaka ihany koa namorona fitaovana ahafahana manolo ny fo septika ho an'ireo fianakaviana tsy manana rano ao tokantrano. Ity koveta be vita amin'ny simenitra ity no antsoina hoe ferro ciment, natokana handraisana ny dika alohan'ny hivarinana any anaty tany. Mora kokoa izy raha oharina amin'ny fitaovana fampiasa amin'ny fo septika mahazatra ary misy habe samihafa araka ny filan'ny tokantrano. Nahatonga anay hanitatra ny tetikasa amin'ny fanaovana ny kabone ferro ciment dia mba hitombony ny activité anay sady ao anatin'ilay tetikasa momba ny fahadiovana koa izany ny ananan'ny olona tsirairay avy kabone avy fony. Arak'izany dia mbola betsaka ny asa miandry ny fikambanana talenta dimy ary indrindra ireo fikambanana na vondrona samihafa to azy momba ny fanadiovana, ny fidiovana sy ny fanatsarana ny tontolo iainana isan-tokantrano. Irariana manokana ny roborobonin'ny fiara-miasa eo amin'ny mpiatsehatra isan-tsokajiny ahatanteraka ireny tetikasa samihafa ireny.